Ny fanamafisana ny fahaizamanao ireo polisy izay efa nisy hatramin'izay ny ady amin'ny kolikoly ary ny fampianarana sy fanabiazana ho an'ny mpampiasa lalana rehetra. Ireo teboka telo lehibe ireo no nivohitra ao anatin'ny fampifanana omena ny polisy de la route na PR ato anatin'ny faritra Boeny raha ny fanazavana voaray tamin'ny tompona andraikitra. Zava-baovao ny ataoko hoe ny fanaotra amin'izay moa izany efa ny objectif nay manokana izany tato anatin'izao fifanana izao dia misy karazany roa. Dia eo izany atao hoe renforcement de la capacité professionnelle na ny fanamafisana ny fahaizamanao ny polisy izay efa nisy hatramin'izay a fanohamafisina tamin'ny alalan'ny fitondrana ny tsara ho fantatra isan-karazany a sy ny fahaizamanao a tokony ananana amin'ny fanatanterahana ny asa. Dia tanjona na objectif faharoa ihany koa ny lutte contre la corruption na ny ady amin'ny kolikoly izay nanasanay manokana izany ary zareo avy eo amin'ny pi ihany koa eto faritany Mahajanga anomelabelatra makasika an'izay tsara ho fantatra makasika ny kolikoly a makasika ny polisy de la route izay. Ny andraikitry ny polisy dia tsy famahaizana ihany na ny fanenjehana fa ao anatin'ny indrindra koa ny fanabiazana dia na le ataontsika hoe mission préventive dia tafiditra indrindra ao anatin'izay izany a ho anisany ho tanterahan'ny polisy amin'ny asany ao anatin'ny ity polisy de la route ity a ny fanabiazana sy fanentanana ny mpampiasa lalany a makasika ny tokony atao sy ny tsy tokony atao. Tsy eto amin'ny faritra Boeny ihany no anaovana ity fampifanana ity famanerana ny nosy raha toa ka nisy ny fampiatoana ny asan'ny polisy de la route tao anatin'ny andro maromaro. Ny votoatin'ny fiofanana nomenan'ny polisy eto amin'ny faritany Mahajanga izany a anteriko kely izay hoe tsy ny eto Mahajanga rery fa ny atao anatin'ny province ny Majunga izany a nomenan'ity fiofanana ity daholy. Dia makasika ny polisy de la route na ny hoe contrôle izany a ny ataon'ny polisy eny amin'ny lalana. Tsara angamba ny manatsotsanitra hoe taorianan'ny fiantonana kely ny fanaovan'ny polisy ny PR teny amin'ny lalana izany a dia miverina amin'ny fomba ofisialy izy ity dia ny tompona andraikitra mahefa avy ao tao amin'ny ministeran'ny sécurité publique izany a dia nandray an-tanana manokana hoe omena fiofanana aloha ireo polisy ireo mialohan'ny andraisany a ny andraikitra vaovao izay miandry azy a eny amin'ny fanaovana ny polisy de la route. Dia makasika izay indrindra izany nahatongavana eto a hanomen'ny polisy ato anatin'ny faritany Mahajanga izay fiofanana izay. Ao amin'ny efitrano malalaka ny polisy pirenena Mangarivotra no anaovana ny fampiofanana izay nanomboka ny alatsinainy 13 janoary hatramin'ny anizoma 17 janoary 2020. Ao ireny ny fampiofanana izao dia ho isy ny fampifantarana mpahibe maso ny fandraisan'ireo polisy indray ny asany eo amin'izany polisy de la route izany.